Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Mankasitraka anaoatrany ny ekipan'ny Le Cœur et la Voix de Madagascar manaraka ny tranokalan-dradio mada.com sy TV mada.com. Ny volamena sy ny volafotsy na ireo fisarobidy ny tena mahasarika ny Malagasy. Tsy dia mbola tafiditra amin'ny kolontsain'izy ireo ny fifidianana vato sarobidy. Ireo vahiny izay mahafantatra ny lanjan'izy ireny no tena manjifa ireny vato ireny araka nambaran'ny andriamanantenany iray tompony andraikitry ny toeram-pivarotana eny James mivarotra vato sarobidy eny faravohitra. Manasanao ary izahay rympianajay nanaraka ity fanajiajiana nataonay tamin'ity toeram-pivarotana iray ity. Ny ataonay a manao ny vato rehetra, zany hoe ny pierre précieuse sur une précieuse pierre fine. Dia misy ihany koa ny pierre de décoration ohatra hoe ny jaspe dia fanaovana trano fotsiny. Dia manao ny bijou izay tsy maintsy asiana vato avy eto Madagasikara vita amin'ny misy amin'ny volafotsy misy volamena. Manana toeram-pitrandrahana ve zany nareo amin'izay vato izay sa hoe misy hoe fournisseur tambaty? Misy fournisseur satria moa izany efa tamin'ny 2007 no mitsangana ny boutique mba ny société efa tamin'ny 2004 misy. Dia efa misy fournisseur fixe mitondra ny zavatra afaka hoe ahodinay fa tsy misy minina manokana hoe hitrandrahana. Misy clientèle manokana ciblenareo ve zany? Ny clientèle ciblena moa izany amin'ny ankapobeany dia ny olona mipetraka eto, mipetraka eto an-toerana. Ohatra hoe ny olona miasa amin'ny ambasady, ny olona ihany koa ohatra hoe mpampianatra eny amin'ny lycée français sy ny rehetrarehetra manodidina ny fampianarana. Fa misy koa nefa ny hoe ny touriste mandalo fotsiny. Izany hoe ny vahiny izany amin'ny ankapobeny ny tena manjifa? Ie, vahiny amin'ny ankapobeny ny tena manjifa. Zay aloha atreto aloha izany fa izany kosa miteny hoe sisy malagasy sisy malagasy fa mety hoe 80% vahiny dia 20% ny malagasy. Na ny antony mahatonga an'izay mety hoe lafo loatra ve fa tsy anatiny fahefan'ny vidin'ny malagasy mihitsy le firavaka vato sarobidy? Tsy hoe tsy ao anatiny fahefan'ny vidintsika fa ny vata zany mahafantatra kokoa, ny vahiny mahafantatra kokoa ny valeuran'ny vata ary mametraka investissement kokoa izy ilay anatiny resaka bijouterie. Fa tsika tsy de amin'izay fa tsika matetika raha mametraka investissement dia mety hoe any amin'ny metal na hoe volamena fotsiny. Izany hoe nareo izany ankoatran'ny fanamboarana ny vato lasa manana endrika dia manao manefy firavaka ihany koa? Ie, manisy firavaka izay araka ilay niteneniko teo, misy volafotsy dia misy volamena fa ho an'ny volamena manokana sa dia tena hoe sur commande. Ny eo amin'ny ino moa izy teo ilay lafin'ny tsena izay ihany, inona mety hoe olana sedrainareo amin'ny client izany? Ny olana sedraina aloha dia ohatran'ny varotra rehetrarehetra, misy aloha ny mpanao arimarina dia misy ihany koa ny olona mivarotra zavatra tsy izy ohatra hoe mivarotra tavoahangy, iny izao tena manimba tsena mihitsy. Dia amin'ny client indray ho an'ny bijouterie aloha tsisy problème loatra fa izay de toute façon tsy manao exportation dia tsy dia misy olana loatra satria vente locale zany. Inona ny tena hoe mampiavaka ny emergent raha mihoatra amin'ireo bijouterie efa be da be sy mpanao vato sarobidy eto anaty laza efa tsy eto Antananarivo? Mampiavaka ny emergent qualité ana vato aloha ny tena miexige hoe tsara qualité na resaka taillage na resaka couleur rehetrarehetra. Dia ny bijouterie indray a miezaka manao bijouterie fine dia tsy mivolo be amin'ilay prix hoe vaka ny fahefan'ny vidiny rehetrarehetra ihany koa. Ny resaka le vato sy ny volamena indray manko tsaropady be, tsy mbola manana olana tamin'ny fitondram-panjakana ve nareo na mety hoe amina resaka hoe administration? Tsy manana olana izay satria izay formel dia mandoa taka taratalana dia mandoa ny
pietra ara-dalàna. Dia ny resaka taratasy an, ny resaka vato. Raha ohatra manana souci ohatra ny client manana doute izy hoe sûr izy hoe naturel io, dia miara-miasa amin'ny Institut de Gémologie de Madagascar, izay na ny GM ny mpandrinomby. Dia atao test ny vato an, dia atao expertise, dia manana certificat d'expertise izany ny vato izay vao mamokely. Fa ne misy garantie daholo garantie fa misy nefa ny vato tonga dia na dia olona mividy ary mahafantatra hoe sûreté fa tsy fandefika mihitsyny ohatra dia tonga dia tsisy mila certificat rehefa miteny izy hoe tsy mila certificat. Afatra ny farany ara ho amin'ny fiainsiny fijerentsika ny afatra ny farany an, aza mividy zavatra eny amin'ny sisin-dalana fa mieza mividy zavatra anatina bitika na anatina olona efa fantatra hoe ao anatin'ny tontolo, satria misy olona foana izany afaka mandrebireby indrehetra rehetra eny, dia rehefa voavany ny olona tsirairay izay tonga saina, dia zay ny afatra hoe aza mividy zavatra eny amin'ny sisin-dalana. Ankehitriny noho ny antony ara-pandriam-pahalemana sy ny filaminan-tsaina dia mirona kokoa amin'ny firavaka volamena fotsy na ny or blanc ny mpanjifa. Araka ny fanazavana voarainay dia ny teknika sy ny akora mifanefena azy ireny no mahatonga ny ivelan'ny firavaka ho fotsy fa volamena mavo ihany no ao anatiny.